Marco Bobo, Sultan Marco Bobo, Komena Avaradhan Miseu, Manjaka Avaradhan, Tanatani district and Abudatim. Betul betul, saya betul dah. Lekuk nanti. Wani fa sabuts na sabata fa roapolo ny volana novambra taona 2020 eto amin'ny commune Markibobo, commune Manjaka Avaradhan, fokontany Markibobo no ilazako amin'ny fomba ofisialy fahotokanana ny fiangonana apokalipsy eto Markibobo, paroasiny Ambohidratrimo, régionaly Antananarivo. Eto anoloan'ny ben'ny tanàna ny filohan'ny fokotany, ny ray aman-dreny eto amin'ny fokotany, ny filohan'ny fiangonana eto Markibobo, ny filohan'ny paroasy Ambohidratrimo, miaraka amin'ny vice-président régionaly, ny secrétaire général nationaly sy ireo comité national rehetra sy ny fiangonana rehetra izay ao anatin'ny paroasy no anokanana ity fiangonana eto Markibobo ity. Tsy adino ny madame pasteur Mayolla izay miaraka amin'ny tokoa sy ireo vady aman-janany sy ny vahiny amin'ny faritra rehetra na avy amin'ny faritany Mahajanga sy ny faritany hafa zany. Koa dia itokana iditsika anapaka ny ruban izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, Zanak'Andriamanitra, maty ny levona nitsangana araky ny soratra masina izay lohan'ny fiangonana no anapahana ty ruban ty ho fanokanana ty fiangonana eto Markibobo ity. Asifitehaka mafy. Mena koa ny filohan'ny fokotany. Ny filohan'ny paroasy Ambohidramanjaka ny Akazimasina, présidentan'ny Antsahamaina, présidentan'ny Soamanandray, président Ambohidranahy, présidentan'ny Vadivandana, présidentan'ny Ambohidratrimo, dia ny pasteur Mayolla mivady fanazy. Makatoerana ny mpilaminana isika
Fakty voalahatra voalohany ho amin'ny fiangonana apokalipsy maniran-tany nomery toko faharoambin'ny folo boky nomery toko faharoambin'ny folo vakina manomboka amin'ny andin'ny voalohany ka hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo. Iarahana mamaky amin'ny anara Kristy Jesosy Tompo rehefa hita. Ny nanomeza Miriam sy Arona tsy ny Ramsesy sy nataon'Andriamanitra tamin'izany. Ary Miriam sy Arona ny teny nanome tsy ny Ramsesy noho ny vehivavy Kozita izay efa nampakariny, fa efa nampakatra vehivavy Kozita izy. Dia hoy izy mianadahy, momby sesiamy va no efa nitenenan'i Jehova? Tsy izay koa va no nitenenany? Dia reny Jehova izany. Ary Ramsesy dia lehilahy malemy fanahy mihoatra noho ny olona rehetra aty ambonin'ny tany. Ary Jehova dia niteny tampoka tamin'ny Ramsesy sy Arona ary Miriam hoe, mivoay anareo telo mianadahy ho any amin'ny tranon'ilay fionana. Dia mivoaka izy telo mianadahy. Ary andraona ny dinan'i Jehova ka nitsangana teo ambaravarany tranon'ilay izy. Dia niantso ny Arona sy Miriam izy ka nivoaka izy mianadahy. Dia hoy izy, mba mihaino ny teniko. Raha misy mpaminany Jehova eo aminareo, dia amin'ny fahitana no isehoko aminy, ary amin'ny nofo no itenenako aminy. Fa tsy toy izany kosa Ramsesy mpanompoko izay mahatoky amin'ny tranoko rehetra. Mifanatrika no itenenako aminy, dia amin'ny fahitana fa tsy amin'ny teny sarim-patarina. Ary mijery ny endrik'i Jehova izy. Ka nahoana ianareo ny tsy natahotra hanome tsy ny Ramsesy mpanompoko? Dia nirehitra amin'ny fahatezeran'i Jehova tamin'izy mianadahy ka niala izy. Ary ny rahona niala teo amin'ny tranolay, ary indry boky Miriam ka fotsy tahaka ny oram-panala. Ary Arona dia nijery amin'ny Miriam ka indry vaboaka izy. Ary hoy Arona tamin'i Ramsesy, indrisy tompoko, masiny ianao, aza atao elokay ny nanaovanay adaladala sy ny nanotanay. Aza dia avela ho tomy maty izy,
izay lany ny atsasaky ny nofiny raha voateraka izy. Ary misesy dia nitaraina tamin'i Jehovah ka nanao hoe Andriamanitra ô, mifonina aminao aho mba trano re izy. Dia hoy Jehovah tamin'ny misesy, raha mandrora tamin'ny tava ny rainy moa tsy homenatra fotoana va izy, ko atokany any ivelan'ny toby avitoana izy, ary rehefa afaka izany dia ampidiry indray. Dia natokana tany ivelan'ny toby avitoana Miriam, ary ny olona tsy niainga raha tsy efa nampidiry ny Miriam. Ary rehefa afaka izany dia niainga ny ala tany Azerota ny olona ka nitoby tany anefitra Parana. Toizantsika mivaky teny ao amin'ny filazantsaran'i Jesosy Kristy araka ny Lioka toko 9:40 manomboka amin'ny 1:1 ka hatramin'ny 7:17. Soramandry, ny fanoharana ny amin'ilay mpitandrina tsy marina. Ary io koa Jesosy tamin'ny mpianatra, nisy olona manan-karena anankiray nanana mpitandrina amin'ny fananany, ary le iny dia nampangany olona tamin'ny famandany ny fananany. Ary nampaka azy izy ka nanao taminy hoe ahoana izao fandrenesako anao izao, mamoany amin'ny fitandremanao ny fananako, fa tsy mahazo mitandrina ny fananako tsony ianao. Ary ilay mpitandrina amin'ny fananana nanao nakapo hoe inona nge no ataoko fa esorin'ny tompoko amin'ny fitandremana amin'ny fananany aho. Ny miasa tany tsy tratry ny aiko, ny mangataka mamenatra ahy. Fantatro izay ataoko mba hisy andray aho ao an-tranony rehefa voaisitra amin'ny fitandremana amin'ny fananana aho. Dia niantso izay rehetra nitrosa tamin'ny tompony izy hankao aminy ka nanao tamin'ny voalohany hoe ohatrinona nitrosan'ny tompoko aminao? Ary io diloilo injato ny famarana. Dia hoy izy taminy koa, ity raiso ny taratasinao ary mipetraha faingana ka 50 ny soraty. Dia hoy izy tamin'ny anankiray koa, ohatrinona kosa nitrosa aminao? Ary io izy vary injato ny famarana. Dia hoy izy taminy koa, ity raiso ny taratasinao ka 40 ny soraty. Ary ny tompony dera ilay mpitandrina tsy marina satria nanan-tsaina izy fa zanak' izao tontolo izao dia manan-tsaina kokoa amin'ny karazany noho ny zanaky ny mazava. Ary io izao aminareo, aoka mamoana tsy marina hoentinareo mahazo sakaiza mba ho raisinareo ho any amin'ny finenana mandrakizay ianareo rehefa lany izany. Ary izay mahatoky amin'ny kely indrindra dia mahatoky koa amin'ny be, ary izay tsy marina amin'ny kely indrindra dia tsy marina koa amin'ny be. Ko raha tsy mahatoky amin'ny mamoana tsy marina ianareo, iza no hatoky ianareo amin'ny tena harena? Ary raha tsy mahatoky amin'izay an'olona ianareo, iza no hanome anareo izay anareo? Tsy misy mpanompo mahay manompo tompo roa, fa ny anankiray ho alany ary ny anankiray ho tiany, na ny anankiray ho ombany ary ny anankiray ho amavony. Tsy mahay manompo an'Andriamanitra sy mamoana ianareo. Faranantsika mivaky teny ao amin'ny taratasy voalohany soratan'ny apôstôly Paoly ho amponina tany Korinto, na ny Korintiana voalohany toko 7 manomboka amin'ny 7:20 ka hatramin'ny 9:20 farany. Fa na dia afaka amin'ny olona rehetra zaho, dia mbola nataoko mpanompon'ny olona rehetra ihany ny tenako mba ahazoako maromaro kokoa. Tamin'ny Jiosy dia tonga toy ny Jiosy aho mba ahazoako ny Jiosy. Tamin'izay ambany lalàna dia tonga toy izay ambany lalàna aho, na dia tsy ambany lalàna aho zaho mba ahazoako izay ambany lalàna. Tamin'izay tsy manana ny lalàna dia toy izay tsy manana ny lalàna aho, kanefa tsy mba olona tsy manana ny lalàna amin'Andriamanitra aho, fa ambany lalàn'i Kristy mba ahazoako izay tsy manana lalàna. Tamin'ny malemy dia tonga malemy aho mba ahazoako ny malemy. Efa tonga zavatra rehetra aho amin'ny olona rehetra mba hamonjeko ny sasany na iza na iza. Ary izany rehetra izany dia ataoko noho ny filazantsara mba ho tonga mpiombina aminy aho. Tsy fantatrareo va fa izay miazakazaka eo amin'ny tamin'ny fiazakazahana dia samy miazakazaka avokoa, nefa iray ihany no mahazo ny loka. Miazakazaha toy izany mba ahazonareo, ary mpiazakazaka rehetra dia mahony tena amin'ny zavatra rehetra, kanefa ireny dia mitady ny satro-boninahitra mety ho loha ihany, fa isika kosa ny tsy mety ho loha. Raha izao ary dia miazakazaka nefa tsy tomo manao kitotoa, ary mamely totoandry aho nefa tsy tomo mamely rivotra, fa asiako mafy ny tenako mangana ka handevoziko. Fandraona dia efa nitory tamin'ny sasany azaho, dia ao lavina kosa ny tenako. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Ivavaka itsika ary ny amin'izany ten'Andriamanitra izany. Jehovah Andriamanitra ray eo misaotra noho ny fitahiana sy ny fanambinana izay nomenao anay ka nitantananao ny fiainanay nandritra nyity herinandro ity. Tonga eto amin'ity faritra maro kibobo ity izahay. Tantananao ny dianay nirovanao tamin'ny loza rehetra. Sotra koa nitahinao ny fiangonanao, ny ondrinao teto amin'ity faritra ity, ka navitana izao fiangonana izay notokanana izao mba ho voninahitry ny anaranao.
sorakoa ny tahinao ny tompona ndraikitra tsiraray avy manam-pahefana mpitondra fanjakana tamin'ity faritra ty zay nipitsihany fananao masina ka nanome alalana nananganana izany fiangonana izany koa dia misaotra koa zay satria matotonga maro be eto dia efa izany no sitraponao nitondra ny fanatitra izay sy ny ampahafolo-karena sy ireo fanatitra maro hafa ampandrosoana ny asanao araka ny baikinao Jehova hoe ateriny ny zanak'Israely ny fanatitra amin'ny trano firaketana hitokana fiangonana tokoa zay zany fiangonana tokanana zany dia natao trano fanatera-panatitra araka ny voalazan'ny soratra masina koa dia raiso zany mba hoandraka sitranao amin'ny seza fiandrananao ka dia hitondra fitahinana sy fanambinana ho an'ny voakanao tsiraray avy izay marary ho sitranonao zay sahirana amin'ny tsy fahampianarabolina hovahanao avokoa zany ho tahinao ny fambolena sy ny fiompian'ny voakanao amin'ity faritra ambany vohatra ty raha marary izy ireo ka mitaraina dia anasitrana azy ianao raha misy tsy fahampiana eo am-pelatanan'izy ireo amin'ny fianarany zaza na amin'ny lafiny arabolina dia ianao nanome izay sahaza azy ireo isan'andro koa dia mitenena ary Jehova fa mihaino indray zay amin'ny alalan'ny vakitenin'ny soratra masina zay nyvakiana tao anao ary nidera sy niatra amin'ny voninahitra mandrakizay halleloia amen dia manasa antsika ary mba hamonjy toerana mba andraisintsika ny hafatra avy amin'Andriamanitra voalohany indrindra dia mafaly any miarabantsika voakan'Andriamanitra rehetra tonga eto Marikobobo androany 12 ny volana Novambra sabata taona 2024 miarabantsika fiangonana rehetra miarabantsika mpiaramonina rehetra koa eto amin'ity fokontany ny Marikobobo ity sy tsika paroasy manodidina rehetra zay tonga maro eto isika arabaina manokana ireo solotena izay tonga eto ny avy amin'ny ireo fiangonana maro samihafa tsy adintsika nefa ny miaraba ireo olobe eto tanàna izay tonga miatrika amintsika eto indrindra avana manokana an'izany ny ray aman-dreny izay niteraka ny pastera Ratsara Miafara Zakariasy pasteratsika avy etỳ Sambavy izy io fa avy etỳ amintsika Bekily izy io ary ao Ambanja no miasa amin'izao fotoana izao ray aman-dreny mba mitsangana kely ianao izy zany no ray aman-dreny ny pastera Zakariasy izay avy eto amin'ity faritra ity miarabanao ray aman-dreny faly ny pasteratsika ny Ambanjany zao maheno hoe tonga tao dada zany tamin'izany fiantsoana fahotokanana fiangonana izany satria dia mandeha any Ambanjany ty toriteny ty henon'ny fiangonana misaotra indrindra ray aman-dreny eto koa miaraka amintsika eto koa ny solitenan'ny fiangonana rahavavy manodidina antsika eto satria nitokana fiangonana moa zany dia samy maha-kristianina dia tonga ireto mpiray finoana kristianina miaraka amintsika ny avy amin'ny fiangonana fitsika misy eto ny avy amin'ny fiangonana anglikanina miaraka amintsika eto mba hitsangana kely reo ranabavitsika ireo mba ho arabaitsika rasoa Nosy Florine sy rasoa Manambola Marguerite izy mirahavavy miarabanareo mirahavavy saotra betsaka ny amin'ny fanasana izay novalitsika ka niarantsika mivavaka eto makasitraka tompoko tsy adinitsika koa ny avy eo amin'ny fiangonana anglikana zany Radiniaina Jean tena koa avy amin'ny fiangonana anglikana aravaitsika koa ny ray aman-dreny izany maro moa zany ny vahiny izay eto amintsika fa misy voasoratra eto ny loka eto koa raha vao nandrasana Bernadine ao ve izy miarabanao neny tonga soma tsara makasitraka ny fahatongavatsika eto antoerana izany eto koa ny dokotera ray avy amin'ny CSB2 solitena zany Rabako Arvelo Santal arabanao madame Santal saotra betsaka manaraka zany ny sefokotany Merina Varatra Randria maro manana tsosoa mivady
miaraba président tonga tsara nareo mivaty namaly ny fanasana misaotra indrindra eto koa ny solitenany délégué-ny manjaka avaradrano zany raha mahafaly parany mandimisoa mivady miaraba nareo mivady ihany koa eto koa ny sefokotany Marc Kobobo atao aminay komono mpanolo-tsaina raha maro koa ny anarany dia misy maromaro ihany nareo rahabaina président Marc Kobobo sady mipetraka akaiky ny raha maro mandray ianao vodiana hono tsy mandeha aloha ny fitenenana zay ka dia isaorana manokana koa ny ben'ny tanàna ny manjaka avaradrano zany na dia tao sy maro lavidavitra ihany ny toerana dia tonga eto Marc Kobobo rehefa nahazo ny antso dia rakotoa sy parany soloery andriamatoa ben'ny tanàna miarabanao misaotra indrindra ny amin'ny famarinany antso misaotra andriamatoa ben'ny tanàna makasitraka ny fahatongavantsika ary mbola isaorana ihany koa ny fanomezan-dalana ny jorono zao fiangonana zao fa raha sanatria ka ny tsy valana ianao dia tsy mifankahita teto itsika fa dia mety tany amin'ny toeran-kafa izay fa noho ny fitiavanao zava-dehibe ny hoe fiangonana miorona amin'ny commune misy anao dia nomenao alalana izany koa dia makasitraka makatelona andriamatoa ben'ny tanàna saotra tompo tsy adino koa tsika vahiny zay tsy voatonona anarana satria ny fotoana moa mandeha dia tsy hoary voatonona daholo fa itsika vahiny zay nasaina rehetra tonga eto avy eto amin'ny fokotany Marc Kobobo sy ny manodidina rehetrarehetra dia faly izay miarabantsika koa dia mariky ny fiarabanay dia ifanao fofantanana izay hiarabantsika vahiny rehetra izay tonga eto koa dia makasitraka tompoko makatelona itsika eto tanàna rehetra dia arabaina avokoa izany metsika voninahitra ilay mpanjaka ny mpanjaka farany dia tsy adinontsika ny miaraba reo fiangonan'Andriamanitra rehetra eran'ny Madagasikara dia maheno ity afatra toroteny ataontsika ity fiangonana tokanany Marc Kobobo ity dia maheno nity hatrany farany avaratra ny Dego any hatrany Marotsetra any hatrany Fort Dauphin hatrany Tuliara any hatrany Maintirano any hatrany Morondava hatrany Faritra Tsinanana iny mananjary manakary farafangana Vaingaindrano dia maheno ity afatra ity daholy amin'ny manodidina rehetrarehetra iny hatrany Sainte Marie any hatrany Marontsetra Nosobe any dia maheno ity toroteny ity indrindra reo vahoaka any ampitan-dranomasina rehetra any koa dia fiarabantsika azy ireo indray dia mba hoenin'izy ireo miaraba miainga avy eto Marc Kobobo ny afatra mandeha eran'izao tontolo izao dia hitehaka mafy indray tsika sady miaraka amin'ny feo mafy manao dia enon'izao tontolo izao zany feo miainga avy ety Marc Kobobo zany andriamatoa ben'ny tanàna 4 kilometra miala avy eo Tananarivo moa ty toerana Marc Kobobo ty azafady eo amin'ny 35 km eo zany izy miala avy any Tananarivo 25 km izy miala eo Ambohidratrimo somary mafimafy ihany lalana ty fa afaka izy raha amin'ny tany maina fa mifahavaratra tena aviorana angamba dia combat be vao afaka amin'ity lalana ty raha ny fahitana ny lalana zany fa dia mbola ao anatin'ny maitany tsara moa zany zao dia ny vovoka no maro koa amin'ity toerana ty ka tsy magaga makaty Marc Kobobo maro vovoka dia maromaro daholy tsika tonga eto satria ao anatin'izay maromaro zay dia maromaro ny tahaka izany ozy izy ny fitenenana ka izay no ela miarabantsika rehetra pastera mivady sy ny ankonany zany eto Marc Kobobo tsika andray ny afaritsika izao eny ary tompoko lasy toko vavy tokanana ny fiangonana eto Marc Kobobo efa fiangonana mihoatra ny arivo angamba izy eto Madagasikara tsy fataro tiana fa 520 sy arivo sa 20 sy arivo sa 520 sy arivo raha nisy ny eran'ny Madagasikara satria dia fa maro ny toerana fiorena zany fiangonana zany ary zara dia tsy mieritreritra hoe aty ambany vohatra toerana mahafinaritra sady madio rivotra aty isy fiangonana apokalypsy fa dia gaga ny tena mahita azy ary dia fa fotsy sy manga ny lokon'izany fiangonana izany mahafinaritra ny mahita azy mety maro tsika eto Marc Kobobo na ny vahiny mameraka fanontaniana hoe fa maninona ny manao fotsy sy manga ianareo no mitovy ny fitafianareo mba zavatra ao anatin'ny baiboly ve io ataonareo sa dia hoe
fitiavana te hiavaka fotsiny amin'ny rehetrarehetra izany. Tena marina tokoa zany. Hotokanana ty fiangonana eto Marko Bobo ity dia nisy vakiteny zay mivakitsika eto amin'ny soratra masina. Ka ivakiteny zay vakitsika eto amin'ny soratra masina io dia miresaka ny amin'ny zanak'Israely tamin'ny androny tamin'izany vanim-potoana izany. Fa tiako ampahafantarina antsika fa tsy zavatra tonga ho azy fotsiny io loko fotsy sy manga io. Fa efa tamin'ny androny zanak'Israely no efa nisy izy io. Ary io lamba fotsy sy manga io dia zavatra nataon'Andriamanitra mihitsy baiko nomena any Mosesy ho ampiasaina ao amin'ny fiangonana izany izany fitafiana manga izany. Raisitsika ny Baiboly ao amin'ny Nomery 4 dia vakitsika izy io ny andiny voalohany ka hatramin'ny faha 12 zany no vakitsika. Dia mba hitantsika kely azy. Ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy sy Arona ka nanao hoe, iza no miteny? Jehovah no miteny. Izany hoe tsy Mosesy no miteny, tsy pastera Mayolina no miteny, fa Jehovah no miteny tamin'ny Mosesy. Nanao hoe alao isa ny taranaka ata amin'ny taranaka Levy araka ny fokony sy ny fianakaviany hatramin'ny 30 taona ka hatramin'ny 50 taona dia izay rehetra miditra amin'ny toko hanao raharaha ao amin'ny tranon'ilay fiaonana. Tranon'ilay fiaonana zany trano fivavahana na trano fiangonana zany ny resantsika azy amin'izao fotoana izao. Izao ny fanompoana ny taranaka ata ao amin'ny tranon'ilay fiaonana dia ny zavatra masina indrindra. Ary raha ifindra ny toby ka hiditra Arona sy zanany ka apidina ny efitra lamba fanakonana, ary asariny ny fiara ny vavolombelona izany, ary hodikasy no ataony sarina eo amboniny. Io hodikasy io zany dia hoditra dauphin izy io. Dauphin zany le hodi-takasy mantsy azafady, hodi-takasy. Dauphin le any anaty ranomasina ireny zany, ty trondro be ity. No atao sarina eo amboniny ka lamba volon'ondry manga tokam-bolo no velarina asarina eo amboniny io dia ataony eo aminy ny baony. 7 ary amelatra lamba volon'ondry manga, drap manga zany, eo ambony latabatra ny mofo eo izy, ka ataony eo ny lovia sy ny lovia kely sy ny kapoaka ary ny fitoerany divay ho fanidinana, ary mofo eo dia ataony eo amboniny. Dia velariny lamba-jaka eo amboniny izy ka hosaronany amin'ny sarina hodikasy izany dia ataony eo amin'ny baony. Dia haka lamba volon'ondry manga izy ka asarony ny fanaovan-jiro fanazavana sy ny lela fanaovan-jiro sy ny tehin-jiro sy ny fitoeran-daveniny jirony ary ny fitoeran-dililo rehetra eo zay anaovany fanompoam-pivavahana. Ary ireo sy ny fanaka rehetra momba azy dia ataony anaty sarina hodikasy ka tainginy eo ambonin'ny filanjana azy. Ary amelatra lamba manga eo ambonin'ny alitara volamena izy dia hosaronany sarina hodikasy ary ataony eo amin'ny baony. Dia alany ny fanaka rehetra, dia alainy ny fanaka rehetra entina manompo dia izay fanaovana fanompoam-pivavahana ao fitoerana masina, ka ataony eo anaty lamba volon'ondry manga ka hosaronany sarona hodikasy dia atainginy eo ambonin'ny filanjana azy. Zany hoe le fanaka amin'ilay tempolo masina, amin'ilay fitoerana masina rehetra zany rehefa ifindra ny zanak'Israely nampetraka dia saronana drap mangamanga. Finosina n'ity le hodina dauphin ity zany izy dia saronana le drap mangamanga. Eto zany dia manao filazana mba ho reny fiangonana rehetra eran'ny Madagasikara, satria fanaka masina amin'ny fiangonana dia drap manga no andrakosofana azy. Ny fanaovana fanatitra zany dia fanako amin'ny fiangonana, dia efa mety zany antsika eto Marko Bobo efa lamba manga no anosaronantsika azy dia atao manga daholy ohatra ny Marko Bobo zany ny fitatazana fanatitra rehetra satria zavatra masina ho an'ny fiangonana. Dia tahak'izay koa rehefa manao fandraisana dia tsy drap fotsiny no anakonana an'ilay andrakofana an'ilay mofo fandraisana sy ny divay fandraisana ety anoloana zany, fa manga drap mangamanga zay nandrakofana ny fitoerana masina atao amin'ny fiangonana. Dia ao am-piangonana zay zavatra ao am-piangonana zany ka mila saronana lamba dia lamba manga no tokony andrakofantsika azy zay efa mahazatra antsika ny lamba bleu roi zany andrakofana izany rehetrarehetra izany. Satria anao fiangonana koa tsika eto dia mahita koa tsika eto ny fiangonantsika zany dia io fa manga. Ary ny ao anatin'ny trano fiangonana hitantsika sary ho an'ny mijery televiziona
dia manga tsara tokoa ny ao aloha, manga tsara ny lamba aty anoloana zany. Ka zavatra azagaga atsika zany maninona tsika no manga sy fotsy ny fiangonana. Manga ny varavarankely ny fiangonana eto, fotsy ny tokotanin'ny fiangonana, tapany manga ny ambany, satria ny zavatra masina atao amin'ny tranolay fiaonana atao amin'ny tempolin'Andriamanitra zany dia manga sy fotsy no andrakofana azy izany. Zay izy tamin'ny zanak'Israely reo moa zany dia zavatra maro ny ainan'izy ireo na hiditra amin'ity perikôpa antsika ty, tsika fa aloha nidirantsika amin'izy io dia io zanak'Israely io zany afatra avy amin'ny Jehovah daholo no entiny nomenan'ny Mosesy. Avy any Egypte izy ho any amin'ny tany Kanana. Ka rehefa ho any Egypte izy ho any amin'ny tany Kanana, eny an-dalana 40 taona ny dia vao vita. Dia misy toromarika zay omen'Andriamanitra ny zanak'Israely rehefa handeha izy na hijanona. Dia Jehovah ihany no baiko azy ireo, mandeha indray ianareo akany amin'ny tany Kanana, mijanona indray ianareo, ka na avy orana na mafana ny andro dia ny famantarana nomena azy dia tsotra kely. Dia mba tokony ho haintsika ankizy rehetrarehetra koa zany, satria tokony ho fantatritsika vahoakan'Andriamanitra rehetra, indrindra fa tsika te mariko bobo teo hoe ahoana moa zany fiainan'ny zanak'Israely zany tokoa. Ao amin'ny nomero toko 7 eo manomboka ny 5:12 dia miresaka ny amin'ny hoe andraona ny soratra masina ho an'ny zanak'Israely. Zany hoe andraona io zany ny famantarana fa hoe manatrika eo Jehovah amin'ny zanak'Israely. Ka io andraona io rehefa atoandro izy dia ohatra ny raona lavabe midina eo tandrifan'le fiangonana eo zany, aty amin'ny altara aty zany mirotsaka avy any an-danitra any le raona amin'ny andro atoandro, ohatra n'ireny le tadio reny zany fa izy fotsifotsy raona. Fa rehefa amin'ny alina izy dia mivadika afo. Dia io zany rehefa mifindra io andraona io dia miala ny zanak'Israely manao ny diany. Ka rehefa mijanona io andraona io dia mipetraka indray zany zanak'Israely, tsy mandeha zany. Ka na 2 andro na 3 andro na heritaona iny raona iny zany ao dia tsy mihetsika eo ny zanak'Israely. Fa raha vao mikisaky iny raona iny, angorona daholo ny entana rehetra dia lasa manao ny dia indray. Any zany taontsika miana varatra any indray dia lasa any zany. Dia ina ary ny zavatra nitranga hiafitan'ny zanak'Israely daholo izany rehetrarehetra izany fa ny olombelona moa maha-olombelona azy misy zavatra maro tsy mahafapo azy. Avy tany amin'ny tany Egypte izy nalaina ny voaka tany ny fiangonana efa nisy azy hatramin'izay, noentina ny ala tany andeha ho any amin'ny tany Kanana nampanantenana azy zany. Teny an-dalana dia tsy maintsy mihitsy ny problème teny an-dalana. Tsy nahitahany koanina ny zanak'Israely, maina ny tany, tsisy rano, tsisy ninona, tabataba tamin'ny Mosesy amin'izay, tsisy nohanina. Dia nomen'Andriamanitra mana tamin'izany ny sakafo nomenany zanak'Israely, satria tsisy namboly vary intsony, tsisy ninona intsony, tsisy fambolena na mangahazo na inona, tsisy manga, tsisy ninona, tsisy zavamaniry mitsiry. Dia nomen'Andriamanitra mana isamaraina. Dia iny no hoan'ny zanak'Israely zany isan'andro isan'andro. Kefa mandritry ny 2 taona, efa mandritry ny heritaona mahery, mana foana no hoanina, leo ny zanak'Israely, tena leo. Nomero toko 12 ny monomonona zanak'Israely tao Tabera sy Kibrota Hatava. Ina ny fitaraina natao 1 ary nitaray-pahoriana teo anatreny Jehovah ny olona, ary noho nyreny Jehovah izany dia nirehitra ny fahatezerany, ary ny afon'ny Jehovah nandoro azy ka may teo tsisy ny toby. Dia nitaraina tamin'ny Mosesy ny olona, ary Mosesy nifondra taminy dia maty ny afo. Ary anaran'izany tany zany dia natao hoe Tabera, satria nandoro azy ny afon'ny Jehovah. Ary ny olona hafa firenena zay niaro taminy dia liana, ary ny zanak'Israely koa dia nitomany indray hoe engane ka isa anome hena hoaninay, tsaroanay ny azan-drano zay nohaninay, maimai-poana tany Egypte ambany voatango sy ny tongolo samy hafa karazana, fa izao dia maina ny ainay, tsy misy na inona inona eto imasonay afa-tsy mana ihany. Ary ny mana dia toy ny voandrafy, ary ny tareny dia tahaka ny tareny bedola, na andehandeha ny olona ka nanangona azy, dia nitoto azy tamin'ny fikisoam-bary tamin'ny laona, ary nandro azy tamin'ny vilany dia nanao mofo azy, ary ny fanandramana azy dia tahaka ny fanandramana mofo misy diloilo. Any amin'ny toko 9 izy dia mamy tahaka ny tantely koa izy io. Raha nilatsaka tamin'ny tompony ando no ny alina dia nilatsaka koa niaraka taminy ny mana. Ary Mosesy nandre ny olona nitomany tamin'ny isam-pianakaviana. Ina nampitomany amin'ny olona? Te hihinan-inona? Te hihinan-kena. Te hihinan-kena ny olona satria mana foana, mana eto foana. Dia hoy Mosesy tamin'i Jehovah, nahoana no nasianao ratsy
nahoana nasianao ratsy ny mpanomponao, anaona tsy nahita fiteo masonao aka nampitondrainao eta mavesy raha mity firenena ity. Izaho va nitorotoronina nyty firenena rehetra ity, ary zaho va no niteraka azy no ilazanao hoe trotroinao izy tahaka ny ray mpitaiza mitrotro ny zaza minono ho any amin'ny tany zay niananao tamin'ny raza no omena azy. Avy aiza no ahitako hena omena ty firenena rehetra ity no dia mitomany amiko izy manao hoe omeo hena zahay hoaninay. Tsy zakako za io rery mitondra ty firenena rehetra ty fa mavesatra amiko loatra. Ko raha izao no nataonao amiko masina anao vonoy mihitsy aho. Raha mety fiteo masinao fa zavela ahita fahoriko aho. Tahaka ny zazakely tsy mety mihinana reny raha tsisy laoka. Za tambola kely dia ohatran'izany. Tamin'ilay bebe rafara nitaizana raha vao tsisy hena ny vary eo tsy mihinam-bary. Dia lasa bebe rafara mandeha mitrosa hena any ampivariko hena any tamin'izany. Tamin'izany ny kilaoniela mbola 200 sa 100. Trosa hena, raha vao tsy misy hena ao dia efa tsy mitomany io zazakely io. Dia ohatr'izay koa ny zanak'Israely mila hena, misy sary asehony eo amintsika. Rehefa nitonga ny mana tamin'ny zanak'Israely tamin'ny voalohany faly ery zanak'Israely mihina mana. Tsara zany mana zany. Isa-maraina dia tonga ny mana dia mihinana foana isan'andro isan'andro. Mamboly voky tsy mamboly voky. Leo ny mana ny zanak'Israely. Tsisy hena, alao koa meo hena zay e. Zao ny sarin'izany. Rehefa tamin'ny voalohany ivoaka an'Andriamanitra nianatra apokalipsy. Tsara zany mana zany. Ninana dia ninana dia ninana dia ninana. Vita amin'izay fampianarana apokalipsy. Apokalipsy foana ny sakafo hoaniny isan-taona isan-taona isan-taona. Tsy mba misy hena mihitsy ve efa dia ronono mpanahy foana e. Mba omeo hena kosa efa omeo vetikanina kosa efa dia mana foana ve no hoanina eto e. Ameo hena zay. Mba omeo hena tena mba zany hoe sakafo mpanahy mba misy ventiny ray fa tena ohatrany apokalipsy foana rehefa leo zay. Hitady varokena hafa zay zao no fandehany. Satria zay te hihinana inona? Te hihinan-kena. Dia izao lazain'i Jehova 7:20. Nomero toko 2:20. Koa lazao amin'ny olona hoe manamasina ny tenanareo ho amin'ny apitso dia hihinan-kena ianareo. Fa mitomany teo anatreny Jehova ianareo ka manao hoe engane ka isan'ny me hena hoaninay. Fa soa no hitanay tany Egypta dia omeny Jehova hena ianareo ka hoaninareo. Tsy indray andro no mihinananareo na indroandro na dimina na filona na 20 andro aza. Fa hatramin'ny ray volana mipaka dia mandra mpivoaka ny any amin'ny vavoronareo ka rikoriko anareo. Satria ny lavinareo Jehova zay eo aminareo ka nitomany teo anatreny ianareo nanao hoe nahoana re zay nivoaka tany Egypta e. Meo hena izahay fa hivoaka any amin'ny vavoronareo fa ray volana mipaka tsisy hanina hoaninareo fa tsy ho hena io. Hoy Jehova. Efa mana sakafo avy any an-danitra no omena ny zanak'Israely. Fa leony izy fa meo hena. Dia ohatran'izany ity bokin'ny apokalipsy ity. Afatra avy aiza izy ity? Avy any an-danitra sakafo avy any an-danitra izy io. Dia misy milaza fa leo efa tsy te hena intsony fa mila hena. Dia omeny Jehova hena tokoa nareo fa dia ho tonga hatrany amin'inona ozy izy? Mandra-pivoaka ny any amin'ny vavoronareo ary dia ho rikoriko amin'izany tokoa nareo amin'ny farany. Dia nomena hena tokoa ny zanak'Israely. Ary eo na fomba fisehon'ny hena io 9:30. Ary nisy rivotra nivoaka avy tany amin'ny Jehova ka nitondra papelika avy tany amin'ny ranomasina. Zareo hoe kobobo zany e. Ary nampiahakahaka azy teny ambony tany ka tokony ho lalany indray andro manodidina ny tompony nisy azy. Ary tokony roaka eo ambony tany izy. Dia nitsangana ny olona nandritry n'izany andro zany sy nandritry ny alina sy ny ampitsony iny koa dia nanangona papelika. Ary zay kely fanangona no folgono zany. Ary na ny omaina reny manodidina ny toby. Fa raha mbola teo ambavany ny hena ka tsy mbola lany dia nirehitra tamin'ny olona ny fahatezeran'i Jehova ary namely ny olona tamin'ny kapoka mafy indrindra izy. Zany hoe tena nanangona araka izay tratra lalana 2 andro, 2 andro. Dia efa nitan'izany fahagagana zany ny zanak'Israely dia tonga mivaky teny amin'izay tsika. Ino moa ty vaky tenintsika ato amin'ny Nomero ity? Nanomezan'ny Miriana sy Arona tsinan'ny Mosesy sy nataon'Andriamanitra tamin'izy ireo. Dia ty vaky teny Nomero toko 12 ity nresantsika dia niresaka ny ary amin'ny Matio ary amin'ny Luka toko 4:12 tsika. Perikopa. Dia ary amin'ny Korintiana. Inona ary ny zavatra ifandraisan'ireo? Io zany misy ifandraisan'ireo satria fitipitiantsika ilay vaky teny.
ny zanak'olombelona matetika dia mizara roa. Samy mitsinjo ny ho avy ny zanak'olombelona, fa misy mitsinjo ny ho avy ny tsara amin'ny fiainany, fa misy mitsinjo ny ho avy ny fandringanana amin'ny fiainany. Dia raisitsika kely nitovizan'ireo vaky tenin'ireo. Ato amin'ny nomero toko 12 ato tsika, dia izao ny voalaza amin'ny 19 nomero toko 12 mifanarika ny itenenako aminy dia amin'ny fahitana fa tsy amin'ny teny sarim-pantariny, ny tenena Mosesy zany ary mijery ny endrik'i Jehovah izy. Ka nahoana ianareo ny tsy matahotra hanome tsiny amin'ny Mosesy mpanompoko? Manino ianareo ny tsy matahotra hanome tsiny any Mosesy mpanompoko? Izany hoe io fanomezan-tsiny any Mosesy mpanompo zany dia misy zavatra ho avy miandry an'ireto olona ireto, na ozona na ho fitahiana. Nahoana ianareo ny tsy matahotra manome tsiny any Mosesy mpanompo? Dia jereva izy atao amin'ny liko ato koa. Le vaky tentsika tamin'ny perikôpa tao dia izao indray niresany azy atao amin'ny liko atoko 4 ato. Vakitsika ny andininy 7 sy ny 4. Ary ilay mpitandrina ny fananana nanao anakapo hoe inona nge no ataoko fa isoron'ny tompo amin'ny fitandremana ny fananany aho, ny miasa tany aty mariko bobo tsy tratra ny haiko, ny mangataka ao Antananarivo ao mahamenatra. Fantatro izay ataoko mba hisy andray ahy ao an-tranony rehefa voaisitra amin'ny fitandremana ny fananany aho. Io le mitsinjo ny lavitra. Ozy izy 4. Fantatro izay ataoko mba hisy andray ahy eo amin'ny tranony rehefa voaisitra amin'ny fitandremana ny fananany aho. Io le mitsinjo lavitra zany, mitsinjo ny hafarany izany olona izany. Asa reny azy ty ny hafarany ty na mitsinjo ny tsara, nozona sa ny fitahiana, dia mitovy amin'izay koa le Korôtianina atao amintsika io koa. Korôtianina 2:7 dia vakitsika ny 7:20. Mbola mitsinjo ny ho avy ihany koa zany, mitsinjo hafarany. Korôtianina 2:7 7:20. Fa siko mafy ny tenako ho mangana ka ndevozoko. Fandraona dia efa nitoro tamin'ny sasany azy aho dia ho lavina kosa ny tenako. Tsinjo ny ho avy daholo zany. Itsika fiangonana koa zao eto mariko bobo manangana fiangonana ity dia mitsinjo ny ho avy tsika koa. Efa mitsinjo ny ho avy sady hoe inona moa ny antony androenana ty fiangonana ty ka ho tokanana androany eto mariko bobo? Mba azahoako ozona ve no nananganako nyty fiangonana ty ho asin'ny ankonako sy ny taranako, sa azahoako fitahiana ho asin'ny taranako sy ny ankonako? Naorina eto mariko bobo eto ty fiangonana ty ho tokanana androany, ho fitahiana ho fokotany eto sy ny kominina ve izy ty, sa ho ozona ho an'ny kominina sy ny fokotany eto? Ka rehefa manahoana izy no lasa fitahiana ho an'ny fokotany sy ny vahoaka sy ny mpivavaka ao aminy sy ny kominina, ary rehefa manahoana izy nitondra ozona sy favoazana ho amin'ny fiarahamonina zany. Dia iverenantsika amin'izay ny aty amin'ny nomery. Aty amin'ny nomery dia efa nasehon'Andriamanitra tamin'ny alalan'ity Mosesy mpitarika azy ity ny herin'Andriamanitra sy ny asany mahagaga rehetra. Monimonina ny vahoaka tsisy rano, mena rano, tsisy hena, mena hena, tsisy sakafo, mena mana. Fa inona indray nataony reto vahoaka reto? Nahita ny fahalemen'ny Mosesy, nahita ny fahadisoan'ny Mosesy izay tsy azo nekeny saina, dia nanome tsiny azy. Andininy voalohany io sy ny manaraka. Lohateny dia hoe nanomezan'ny Miriana sy Arona tsiny any Mosesy sy nataon'Andriamanitra tamin'izany. Ary Miriana sy Arona ny teny nanome tsiny any Mosesy noho ny vehivavy Kozita izay efa napakarina, efa napakara vehivavy Kozita izy. Toy izy mianadahy, moa Mosesy ihany va no itenenan'i Jehovah, tsy izay koa va no nitenenany? Dia reny Jehovah izany. Le teny hoe dia reny Jehovah izany. Ny olona zany matetika rehefa mahita ny fahalemen'ny mpitarika, na ny pastera io, na mompera io, na ino ilazana azy, dia malaky manome tsiny, tsy malala azy antony iny akoriny, ary tsy fanomezan-tsiny tokoa zany. I Mosesy olona fa manana ny vadiny, fa mbola napakatra vady hafa indray izy. Ha! Ahoana zany? Tsisy manaiky an'izany. Ary tsy ny vahoaka zanak'Israely no nitabataba voalohany, tsy ny fiangonana, fa ilay mpitarika akaiky azy teo.
tonga dia ndia tsy natahotra mihitsy hoe tsy mety zany fa tsisy anaikany zany eto raha mbola zany Miriam eto amin'ity fiangonana ity, tsisy anaikany zany koa eto tsisy Arona raha mbola zany Arona eto amin'ity fiangonana ity, dia nanome tsiny. Fa ny zavatra nagaga dia le teny hoe reny Jehova le izy. Ahoana koa nandrendresan'Andriamanitra ny zanany ambony any, ka izy ny telefônina tany sa nanao inona, ka izy nivavaka ny teny izany, fa tonga dia tsisy tahotra nanome tsiny fotsiny zao, tsy miraharaha mihitsy no avy no hoe ty vokatry ny fanomezako tsiny an'ity mpanompon'Andriamanitra ty azoky sitraka amin'Andriamanitra sa oloza sy ozona ny tonga amiko. Dia za zany manafatra antsika voaka an'Andriamanitra koa mba hafehezo ihany re le vavy, fa raha olona nitendren'Andriamanitra io ataontsika Mosesy moa mpitarika tamin'izany, io mpitarika aminao io na inona fiangonana misy anao na inona fiangonana misy anao zany, nataoko hoe na katolika na FJKM na luteriana na inona fivavahana misy antsika zany, aza malaky manome tsiny zany ny mpanompon'Andriamanitra izany ianao, fa ren'Andriamanitra zany. Ary fehezo ny vava, ny teny tsy atao betsako no mamerina azy no sarotra, fa nizaniza zany ny olona manome tsiny zay mpanompon'Andriamanitra ny tendreny eo, na dia atao hoe iny adalàna vitan'iny zany na mpiakatra vady kozita zany, ary tsy tokony atao hafa firenena zany, tsy zanak'Israely nefa izy milaza hoe tsy manambady fireneka hafa, fa tonga dia dia avy ty vehivavy ty, avy ty Arona ty, tompona andraikitra voalohany akaiky ny Mosesy nanome tsiny azy, ren'Andriamanitra zany. Inona nataon'i Jehova anazy? Zao nolazain'i Jehova nome toko 12:1 hoy izy tamin'ny mba mino ny teniko raha misy mpaminany Jehova aminareo dia amin'ny fahitana no isehoko aminy ary amin'ny nofo no hitenenako aminy, fa tsy toy izany kosa Mosesy mpanompoko zay matoky amin'ny tranoko rehetra, mifanarika no hitenenako aminy dia amin'ny fahitana fa tsy amin'ny teny sarom-pantarina, ary mijery ny endrika Jehova izy ka nahoana ianareo no tsy matahotra hanome tsiny amin'ny Mosesy mpanompoko. Nahoana ianareo no tsy matahotra hanome tsiny amin'ny Mosesy mpanompoko? Za Jehova ny tokony hanome tsiny an'io fa tsy nareo. Fa nahoana ianareo zay efa tena ao anatin'ny fanompona ao am-tranoko ao mihitsy no tsy matahotra amin'izany? Inona ny valiny? Dia nirehitra ny fahatezeran'i Jehova tamin'izy mianadahy, ka niala izy ary niraona niala tamin'ny tranon'ilay ary indro boka Miriana ka fotsy takan'ny Eropanala, ary Arona dia nijery any Miriana ka indro fa boka izy. Ozy tsika hoe nahoana ianareo no tsy matahotra hanome tsiny any Mosesy mpanompo? Milaza zavatra ho avy zany, ifanomezantsika tsiny olona anankiray io, indrindra fa olona mpanompon'Andriamanitra ilay olona, dia efa milaza zavatra ho avy zay manomana ny ho avinao ianao any amin'ny ozona sy amin'ny zavatra ratsy. Boka tena bavy Miriam ty boka, dia misy olona miteny zao zay efa impirina nanome tsiny an'ilay Mosesy, nanome tsiny ny mpanompon'Andriamanitra io nanevatevana io, kaiza zay boka zay. Lizy amin'izao fotoana zao tsy hoe boka arabaky teny intsony le olona, tahaka ny hoe zanak'Israely zao andevo arabaky teny, fa zao tsika tsy andevo arabaky teny intsony, fa zao tsika andevo ny fahotana indray. Tsara zay koa boka Miriana arabaky teny, fa zao anao tsy boka arabaky teny zany tokoa ira manao an'izany, fa dinio fa me boka anao, zanaka ohatsy anao me marary lava, boka ny aretina ny ankonanao, boka ny aretina ny tenanao. Fa ao koa ny sasany boka ny trosa, fa ao koa ny sasany boka ny problème, tena boka ny problème tsisy oatra zany. Mbola misy raha-pianakaviana anankiray zao tonga tao amiko tao taraina ny tomany mihitsy, efa tsy mivavaka tsony izy efela be, fa ny fona izy fona pasteur, fa tena za dia tena nevatevanao na mitsiny anao mihitsy, tena potika ny fiainanay zao zay vonjeo mamela pasteur, tomany nefa lehilahy lehibe tomany. Zay le hoe boka, tsy hoe boka arabaky teny intsony ianao zany, fa zany efa tsy nahino azy na nare azy na nanome tsiny azy nanompanopana tany, fa ireny Jehova ka io teny avoaka ny vavantsika io. Dia tonga amin'izany fotoana zany toerana zany isika, dia anao anjaranao zany mitsinjo no avinao, azonao atao hoe za raha tsy mirarahana zany, tsy ampitahorona amin'izany ah, fa raha napakatra vady kozita ianao, tsy izy ianao amiko, devoly ianao amiko, za zao za hiala sisy. Ren'Andriamanitra io zany. I Mosesy tsy naheno an'io fa Andriamanitra ny naheno azy.
de boka ty vehivavy ty de mbola mosesy ihany no mivavaka ho azy teo na de efa nisy aza zany de mbola nisy olona tsy afa-po ihany tsy mahay mandray lesona efa nahitany nabokany Miriam ny zanak'Israely sy ny rehetrarehetra fa mbola misy olona ihany tao ny zanak'Israely izay tsy mandray lesona tsy mitsinjo no aviny tamin'izany amin'ny nomero toko fainina amby folo itsika nomero toko fainina amby folo nomero toko fainina amby folo vakitsika ny andeny voalohany sy manaraka ny nodinany kora sy ny namany sy namarinany Jehova ny fisorohanany Arona ary hoy Kora zanaky Zizara zanaky Ata zanaky Levy ary Datana sy Abirama zanaky Eliaba sy Ona zanaky Peleta zay samy taranaky Robena zanaka Lamato Robena ty zany Lamato tamin'ny Israely zany hoe ireo zany ataontsika hoe Lamato azontsika raisiny hoe lohany voalohany tao amin'ny fiangonana dia nandrendry bahoaka dikany nandrendry bahoaka koa amin'ny teny frantsay tondra vahoaka ny kiomy tondra vahoaka ny grevy tao amin'ny fiangonana zany ka nitsangana teo anatreny Mosesy izy ireo sy ny zanak'Israely 500 zany hoe efa naresy lahatra olona 500 zany reto mpitarika reto zay samy lohan'ny fiangonana avokoa reo la 500 reo zany de efa lohan'ny fiangonana tahaka hoe loolona missionnaire evangeliste pasteur président ny fiangonana zay samy lohan'ny fiangonana avokoa de olona voafidy ny fiangonana sady nanandaza koa de niagny niodina tamin'ny Mosesy Arona ireo ka nanao hoe ok zay ianareo fa masina avokoa ny fiangonana rehetra sady Jehova nao aminy ka nahoana dia manandra tena ao ambonin'ny fiangonana Jehova ianareo efa nahita ny zavatra nitranga teo aloha fa mbola mipoitra ndray ty de ny magaka le olona lohany dony amin'ny fiangonana ihany reto olona ireto de nisy 500 izy ireo voatariky ry Kora sy ry Datana sy ry Abirama sy ry Eliaba izy reto zany de inona ny zavatra nitranga fanganareo ihany no hita hoe zay koa fa mba mahay ny soratra masina zay koa fa hitenenan'Andriamanitra fa tsy ianareo rery ihany fa ok zay nanareo de zao no lazain'ny Mosesy 19 de io koa Mosesy tamin'ny Kora eny iry taranaky Levy moa ataonareo zavatra kely vany nampisaran'Andriamanitra ny Israely anareo tamin'ny fiangonan'ny Israely hitondrany anareo ho akaiky azy hanaovanareo ny fanompo-pivavahana momba tabernakeliny Jehova sy toerana eo anatrehan'ny fiangonana hanompo azy de napanakikeny azy ianareo sy ny rahalanareo taranaky Levy rehetra miaraka aminao ary mitady ho mpisorona koa va ianareo ary noho izany ianao sy namanao rehetra dia tafangona iodina amin'ny Jehova fa arona moa no inona no imonomonona anareo jereo tsara tena atao enareo rehetra fa natao loolona efa natao missionnaire efa natao evangeliste efa natao pasteur efa natao président fiangonana efa natao diakona efa natao dorokasy manao ny fanompona rehetra amin'ny fiangonana efa navany n'Andriamanitra mihitsy nareo naperaka tamin'ny toerana io amin'izao fotoana zao ianareo de iodina indray iala fa ngamozy izy ireo olona lohany tarika anareo reo no idona anareo fa tsy amin'ny Jehova ny odinanareo de ny rano Mosesy an'izay ny olona atsovy reo olona reo ary Mosesy naniraka napaka ny Datana sy Abirana sy Eliaba fo izy reo lahy zay tsy hiakatra satria fa migrevy efa mikiomako moa zavatra kely va nitondranao anay niakatra niala tany am'izay ny tany tondra dronono sy tantely ahafaty anay tianefitra no dia manao anay ho lehibe anay koa ianao ary koa hoy ianao tsy hitondra anay ho any am'izay tany tondra dronono sy tantely tsinona na nanome anay sa sy tany-boaloboka ho fanananay ampisotroinao va ny mason'ny reto lehilahy reto ho pitsirinao va ny mason'ny reto lehilahy reto tsy hiakatra izahay izany fomba fanao atsovy aty reo olona mikiomo reo iresaka mba ho antanina ny zavatra misy anazy de rehefa tsoina zareo de miavinavina oatra ny zalahy reto koa zay fa misy olona manaraka anay fa zay tsy hiakatra any amin'ny foibeny Mosesy zany zay tsy resaka any zany zay nampanatsona ary efa misy 500 reto nampanantenanao ny ala avy tany Egypte atany nge ny fiangonandrazanay tany Egypte onzay no entina nakaty nefa zao hatramin'izao mbola fadiranovana mbola may mahantra ary ny famandresy betabe ary mandeha am'izao fotoana zao efa may mahantra ny vahoaka amin'ny fiangonana io satria tsisy rano tsisy hena mana foana nasaina hoaninao isak'izay mandeha mena hena nataony voaka mivavoronay indray inona tsony ny ilana zany zay koa mba mahay mitarika zay koa itenenan'Andriamanitra fa antaontsika ary vahoaka toy Mosesy miakaraty ary nareo firesaka zay zay tsy hiakatra ary zay tsy anatona antsona ary io tena zavatra mitranga amin'ny fiangonana tokoa tokana fiangonana makotsika zao
le olona mpikomy reny dia lasa izy miaraka amin'ny 500 dia tezitra Mosesy ozy amin'ny 500 ao ka anao tamin'ny Jehovah hoe aza mijery ny fanatiny akoriny ianao tsy nakana dia borikiray kory za taminy ary tsy nisy ratsina dia tamin'ny anankiray amin'ny akoriny aza dia hoy Mosesy tamin'ny kora aoka ianao sy ny namanao rehetra ho tonga ianao hatreny Jehovah raha pitso dia ianao sy ireo ary Arona ary samy mbaka ny fitondranafiny avy ianareo rehetra tsy didika azy manitra eo anatiny ary samy mitondra ny fitondranafiny avy ianareo rehetra eo anatreny Jehovah dia fitondranafo 500 fitondranafo 500 ho an'izy 500 le niala 500 ny ala reo zany niaraka amin'izareo dia ianao sy ny Arona samy mitondra ny fitondranafiny avy ary samy naka ny fitondranafiny avy izy rehetra ka nanisy afo teo anatiny dia nisy didikazo manitra teo anatiny ary nijanona teo anoloan'ny varavaran'ny tranon'ilay fionana izy mba ny Mosesy sy Arona ary koana kora nanangona ny namany rehetra eo anoloan'ny varavaran'ny tranon'ilay fionana notra azy roalahy dia niseho tamin'ny fiangonana rehetra ny voninahitra Jehovah mitsangana izy kora nanangona ny namany rehetra 500 teo anoloan'ny varavaran'ny tranon'ilay fionana anohitra azo roalahy io zany azo resana hoe tsangana teo anoloan'ny fiangonana zay natsangany zareo nanao resaka mihitsy tao hoe daotsika ijoro koa fa ho hiteto zay vavaka inoan'Andriamanitra fa tsisy Andriamanitra tsony amin'ny Mosesy mpanaraka azy reo fa aty amintsika Andriamanitra fa dao samy mitondra fanaritra dia ho hiteo zay vokany. Andin'ny roapolo matsazavady Jehovah niteny tamin'ny Mosesy sy Arona ka nanao hoe miata amin'ity fiangonana ity nareo mandra-pandrikako azy indray mpimasy monjo dia ny akoko izy roalahy ka nanao hoe Andriamanitra ny fananofo rehetra olona iray ve nanotaka ho tezitra amin'ny fiangonana rehetra ianao hoy Jehovah niteny ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy ka nanao hoe mitenena amin'ny fiangonana ka laza hoe miata tsy hanodidina an'ilay ny Kora sy Datana ary Abiram miata amin'ireo olona reo aza manodidina an'ilay aza manakaiky ny tranon'ireo aza miditra tranon'ireo zany dikan'izany dia nitsangana Mosesy ka nakeo amin'ny Datana sy Abiram sy ary nanaraka azy ny olona n'Israely dia niteny tamin'ny fiangonana izy ka nanao hoe miala amin'n'lain'ireo olon-dratsy ireo ka aza mikasika zay azy akoriny fandrao aringana koa ianareo noho ny fahotany rehetra dia niataka ny olona mba tsy eo akaiky ny lain'ny Kora sy Datana sy Abirama ary Datana sy Abirama nivoaka ka nijanona teo nolony varavaran'ny lainy mba ny vadiny sy ny zanany lahy ary ny zanany madinika dia hoy Mosesy zao no hamantaranareo fa Jehovah naniraka anao ireny asa rehetra reny fa tsy tamin'ny saiko izany raha maty toy ny fatin'ny olona rehetra ireo olona ireo navaliana araka ny famolan'ny olona rehetra izy dia tsy Jehovah naniraka fa raha hanao zavatra vaovao kosa Jehovah ka hisokatra ny tany hitelo azy mba nizay azy rehetra ka ho latsaka velona any amin'ny fiainatsity izy dia ho fantarareo fa efa nandany Jehovah ireo lehilahy ireo rehefa tapitra voalaza zany teny rehetra izany dia nivava ny tany zay teo ambaniny ny tany be zany sady niozongozona be mihitsy sokatra amin'izay ny tany ka ny telo lahy sy ny ankonany mba ny olona rehetra zay any Kora ary ny fananany rehetra dia latsaka velona ho any amin'ny fiaina tsy hita izy mba nizay azy rehetra ary ny tany dia nikatona taminy ka fongotra tsy eo amin'ny fiangonana intsony izy. 5:30 ary nisy afo nivoaka tamin'ny Jehovah ka nandevona ny lehilahy 500 zay nanatitra didikazo manitra zay le tsy mijery ny hoavy miteny aloako ny vava tsy mitsinjo ny hoavy hoe ty teny aloako ny vavako ty mety apikatra ty teny aloako ny vavako ty mety afaty ty teny aloako ny vavako ty mety hidorandoza amiko sy ny ankona koa fa izy sy ny ankonany rehetra ary ny 500 zay nanaraka azy tany koa dia mainy afo teo daholo koa zany mainy afo teo zay le tandremo a le teny aloako ny vavantsika io fa aza manao n'Andriamanitra tsy mahita aza manao n'Andriamanitra tsy maheno ka itsika hitokana ty fiangonana ty hivavakato tandremo ny vavantsika fehezo ny vavantsika amin'izay olona mitarika atsika ka tsy ataotry ny anometsiny zay mitarika atsika fa raha mbola fiangonan'Andriamanitra io tsy afabela amin'izany ianao. 9:10 maranatsika azy ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy ka nanao hoe mitenena amin'ny Elezara zanaky Arona mpisorona mba ho tsiponiny any amin'ny anatin'ny mainy ny fitondranafo ary ny afo dia elezo lavitra fa masina ireny ary ny fitondranafonyireo mpanota nanimba tena ireo dia aoka ho tao takelaka manify apetaka amin'ny alitara fa nateriny teo anatreny Jehovah ireny ka masina ary ho famantarana ho any zanak'Israely ireny. Alao izy fitondranafo zay nitondra fanatitra teo ireo olona nanimba ny tenan'ireo betabetika ny olona miditra am-piangonana mivavaka ao am-piangonana fa ny lelany sy ny vavany iny
tsy tananao mihitsy tsy mihevitra zay zavatra resahany akoriny dia manimba tena amin'ny zavatra tsisy dikany dia mbola misy olona koa manaraka an'ireny olona manimba tena reny fa maty ireo olona reo samy nahita tao daholo ny vava ny tany izy ny ankonany sy ny zanany noho nataony ray mpianakaviana ny vadiny aman-janany rehetrarehetra nately ny tany tao nahita loza fiza nanao an'izany manontany antsika iza nanao an'izany Mosesy ve nanao an'izany Jehova nanao an'izany a fihinana ny trangany apitsony iny andininy faheniny ary noho ny ampitso dia nymonomonina tamin'ny Mosesy Arona ny fiangonana dia ny zanak'Israely rehetra ka nanao hoe ianareo efa nahafaty ny olon'i Jehova ha mbola tsy fay ihany reto olona reto dia mbola mahay vava ihany maty ireo olona reo ara-nofo nately ny tanytany nataon'ireo olona reo izy nanimba ny tena ny nahafaty azy nitondra voaka ikony tarika voaka ikony dia zao indray nataon'ilay zanak'Israely le tsy naninana indray fa avy eo miaraka misy 500 koa nidoran'ny afo may nareo ihany zao no natonga an'ireny olona reny ho faty ianareo ihany natonga an'izany ohatrany hoe Mosesy indray no namono azy Mosesy indray dia efa afo avy any an-danitra ina moa ny sariny zany amin'izao fotoana zao tsy maty ara-baky teny zany ny olona fa maty ara-panahy rehefa voaroaka tao amin'ny fiangonana ny olona dia maty ara-panahy dia io ny fiainana fa manomboka ame mitotongana lasa miverina vary lavo misoro toka mamonjy bara misotro labiera misoro tovay efa ny fiainana efa tsy efa miverina any amin'ny Babilôna maty zany le fiainam-panahy dia misy olona indray samy laza ao am-piangonana nataonareo ihany nampatonga an'ireny maty ny fiainam-panahiny nanina izy noroasinareo fa ny baiboly aza milaza hoe avy aleo ihany ny vary sy ny tsiparifary ara-niry eo nefa nasoronareo ny tsiparifary dia nisy voambary nanaraka azy keo dia iny izy maty nareo ihany zao no namono an'ireo lazaina fa mbola Mosesy indray no namono an'le olona nefa le olona efa nanimba tena ozy izy amin'ny zavatra zay natao anao sisy Jehova marana antsika azy andininy fasivy ary Jehova ny teny tamin'i Mosesy ka nanao hoe miala amin'ny fiangonana io andringanako azy amin'indray mipisoma andray mpimaso monja miala amin'ny fiangonana io andringanako azy amin'indray mpimaso monja miala amin'io dia nalelo indray moa Mosesy dia nivavaka ao amin'ny fiangonana tena mamindraha fo amin'reto fiangonana reto olona mahafiatoko any reto tena tsy azo tenenina mihitsy tenenina foana aiza maka vady hafa firenena fa mbola maka ihany tenenina foana hoe aiza manao an'izao fa dia mbola manao foana na dia fahita zao ary ny fagagana nataon'Andriamanitra efa fagagana lehibe ke nasehoan'Andriamanitra tamin'ny kôlezioma mihitsy fa mbola misy olona tsy mahita an'iny ihany ny masony fa mbola hoe ianareo ihany namono nafaty ny olon'i Jehova efa ambany maso eo arigako reto ozy izy dia tonga ny arety mandringana andininy 12 dia nalain'ny Arona izany araka nadidiny Mosesy ka niazakazaka eo afovoan'ny fiangonana izy ary indro efa niatomboka teo amin'ny olona ny arety mandringana ary nandoro ny ditiazomanitra teo izy ka nanao fanavotana ho an'ny olona dia nijanona teo nelan'ny maty sy ny velona izy ka dia nitsatra ny arety mandringana zany hoe tena zay olona ny monomonina rehetrarehetra tao zany dia maty ny arety mandringana iny ary na tsy momonina sakeo maty fa efa lasa teo nelanelany zany ny Arona tondra n'ilay ditiazomanitra dia reto ny efa maty reto ny mbola andala-pahafatesana vao tonga atao izy dia nitsatra ny arety mandringana velona reto olona reto ka atsika ho mitokana fiangonana tsika efa nisy manana fiangonana efa voatokana mihaino zao toroteny zao manana fiangonana amin'izao fotoana zao reo olona aza manao an'Andriamanitra tsy mare aza manao an'Andriamanitra tsy mahita fa mitandrema fa matoa zany miverina amin'ny perikôpa amin'ity 20 taona faharoa ty ny fiangonana apokalipsy hitra amin'ny 20 taona faharoa tsika zao dia tsy sitrak'Andriamanitra ny amono ny andringana sy anozona ny vahoakany fa tia novonjena izy ka samia mba mijery ny ho avy ihany amin'izay teny aloako ny vavantsika mba manao tahaka nyity mpitandrina fananana ny mpanan-karena ato amin'ny Matio amin'ny liko toko 2 ity makaotsika amin'ny baiboly liko toko 2 zay nampangain'ny olona fa nanodikodina ny fananany patrony nanodikodina ny volaben'ny rapanana nefa izy mpitatana ny fananany rehetrarehetra eo dia patron koa tsy mba nanady aty fa dia zay lainga sy taona lefa ny olona rehetrarehetra any dia niraisy ny roahako ianao fa hoana ny fananako nodikodinao dia lasa le patron araka ny fanoharana nataon'i Jesosy naniraka azy hoe
avoito daholo ny compte ny fananako rehetrarehetra alalako ny fananako hoe nataonao aiza na nataonao aiza fa ianao roasiko androany dia rehefa nahenao an'izay ty mpitandrina fananana ty ataontsika hoe dezena orinasa anankiray izy ty zany na dezena société dia inona ny zavatra nataony zao ny zavatra nataony andininy fahatelo ary ilay mpitandrina ny fananana nanao anakapo inona nge no ataoko fa isoron'ny tompoko amin'ny fitandremana ny fananany aho ny miasa tany tsy tratra ny aiko atya mariko bobo ah ny andro koa mafana ny mangataka mamenatra eny analakely fatoro zay ataoko mba isy indray aho any an-trano rehefa voaisitra amin'ny fitandremana ny fananana ny andro zay rehetra nitrosa tamin'ny tompony izy ka izy akao aminy ka nanao tamin'ny voalohany hoe ohatrina nitrosanao amin'ny tompoko ary hoy izy telo ilonjato ny famarina dia izy taminy ty raha iso ny taratasinao ary mipetra faigna 50 soroaty hoy izy tamin'ny anakiraiky ohatrinona koa ny ianao hoy izy varinjato ny famarina ty raha iso ny taratasy 20 soroaty ary ny tompony ny dery ilay mpitandrina tsy marina satria manatsaina izy fa ny zanako zao tontolo zao manatsaina kokoa ny amin'ny karazany no ny zanaky ny mazava ina moa ny sary asehon'izany zavatra zany tsinjony hoaviny zany atao mitsinjony hoaviny ty lehilahy anankiray ty zay lazay baiboly hoe zanako zao tontolo zao zany hoe olona tsy mpivavaka olona manao ny adalan'ny fiainana rehetrarehetra any mpanao afera maizina sy maloto rehetrarehetra fa zao izy mitsinjony hoaviny tsy maintsy ho voaroky eto araka ina ary no ataoko raha voaroky eto ah hiasa tany tsy vitao angataka mamenatra normal zany raha tsika avy any an-tanina rivo any le fahasomariko bobo ty asan'reto avoana sy an'reto ho vita zany sa tsy ho vita tsy vita zany amin'ny firy maraina dia feny an-tanimbary ny olona ianao amin'ny firy maraina mbola re ambony fandrina mbola mijery tele ary mbola menatra deo fanambarana angataka mamenatra fa zao jerino avy koa reto olona manatrosa reto zay ny anazy atsasany aloha aza mandoa ray manontolo ka rehefa mba rapitso rehefa mba miala eto mba hiteny amin'ireo mba vonjeo dia avy tokoa izy fa tsy maintsy andray an-trano anazy zany mahay mitsinjony avy zanako zao tontolo zao izy manaty saina kokoa amin'ny sasatsasany noho ny zanaky ny mazava zay rehefa ny zanaky ny mazava tsy matahotra ny manomesy tsiny any mosesy fa za lazaiko anareo ny zanako zao tontolo zao mpiasa any amin'ireny orinasa sinoa reny na zao ny fransa sy ny namany reny tsy sa manevateva ny patron zany reny tsy sa manevateva ny lehibeany zany reny reny olona any amin'ny ministera reny na any amin'ny présidence any tsy sa manevateva ny ministra zany tsy sa manevateva ny président zany fa mahita rara nefa zanaka zao tontolo zao zany fa ny zanak'Andriamanitra dia tsy menatra dia tsy matahotra dia mamory ny dainga dia manely tsao amin'ilay mpitarika azy amin'ilay lohany iny dia zao manompo sampy iny lasa bibilava lasa devoly makatsy makaroa manao sorona aty sery zanaky ny mazava nefa ny zany fa ny zanako zao tontolo zao hainy tsara zany fatany tsara ny amoniny ainy dia mitsinjony hoaviny izy zao nataoko mba hitsinjovako ny avy fa ny zanaky ny mazava tsy mahay mitsinjony hoaviny akory na dia fony lony ary zany dia io ary mbola resahany eo hoe ny zanako zao tontolo zao manao afera maloto any izy manao afera maizina sy ny nama sy ny sisa any izy ainy manampy ny fiangonan-drasany andiny fatsify ary hoy zaho aminareo aoka ny mamoana tsy marina hoentinareo mahazo sakaiza mba ho raisin'ireo any amin'ny fonenana mandrakizay nareo rehefa lany izany ary zay mahatoky amin'ny kely indrindra dia mahatoky amin'ny be ary zay tsy marina amin'ny kely indrindra dia tsy marina koa amin'ny be ko raha tsy mahatoky amin'ny mamoana tsy marina ianareo iza no hatoky anareo amin'ny tena areny ary raha tsy mahatoky amin'izay ny olona ianareo iza no hanomenareo zay anareo izany hoe aoka ny mamoana tsy marina hoentinareo mahazo sakaiza mba ho raisin'ireo any amin'ny fonenana mandrakizay nareo rehefa lany izany fetabentsika mihevitra hoe reny olona reny dia olona tena tsy mivavaka mihitsy sinsisa nefa reny olona zanaky ny maizina reny mandeha any izy manao afera maizina sy ntsaizy zany fotoana anao fiangonan-drazana anao ny fasan-drazana anao ny tranony be ny tanàna tranony fokotany tonga izy mitora zay fitahina azony any anamboarany aniny ina ny antony satria mba raha misy zavatra ataoko amin'ny komininao manaraka mba fa misokatra ny lalana satria za mba fa nanao ny
tranony commune voangataka taratasy amin'ny be ny tanàna tonga dia meny aho ianao le nanao ny tranony commune mahazo anao haintsara mitsinjo an'izany raha sena misy problème maka zany anao ny vidy ny lakilosi ny fiangonanako nangalariny olona ny lakilosi ny fiangonana soloko iny raha misy mahazo azy ny fiangonana ray tanàna miaro azy nefa zany vola ataontsika hoe azony tamin'ny tsy marina dia ahoana ozy izy ny zanaky ny mazava indray manao affaire maizimaizina any dia mahazo ty manirana be ty tsy andoavana fanatitra ty tsy andoavana fafolo-karena fa tamin'ny maizimaizina nazahoana ny ty satria bebe le azo tamin'ny maizimaizina dia tsy andoavany ty dia le kelikely ty andoavana fa ty tamin'ny mazavazava ny nazahoana azy dia ozy jesosy amin'ny arena tsy marina rozy izy tsy mahatoky ianao dia hoana natoky ianao amin'ny tena izy dia ahoana raha tsy mahatoky amin'ny mamoana tsy marina ianao izy anao toky anareo ny amin'ny tena arena zany ake nataony olona misy vehivavy mpivarotena za ve pastera azoko andoavana fanatitra ve izy fa folo-karena ve le vola azoko amin'le amin'ny asako ino moa ny asanao mahamenatra ve le izy mahamenatra hoanao ino ny asanao varotena dia ahoana zany ranareo zany dia ahoana mamoana marina zany sa tsy marina marina zany ko izy ary ny varotena dia nahazo izy ka andoavana fanatitra ve sa tsy andoavana dia raha tsy andoavanao tsy mahazo kilina tsony ianao ka zangy efa ta hiala amin'izy ty ozy izy fa tsy hitako mihitsy izy atao ka raha mbola eo ianao zany dia na marina na tsy marina zay matoky amin'ny kely indrindra dia ataoko mpanomponinona ozy izy mpanompony be ary zay tsy matoky amin'ny kely indrindra dia tsy marina koa amin'inona ozy izy ambe za sao tena mivarotra ty fa tena ty tombarotra ty lainga fotsiny nazaoko tombarotra masoko reny nivarotra mity koa ne 500 000 efa misy manome 1,5 million dia lazake mbola tsy masoko-karena dia ohatrina ny farana ozy izy le olona efa misy manome 750 000 mbola lazake tsy masoko-karena dia ohatrina ny farana ozy izy le olona 1,5 million nanomboana anazy tena mbola 1 million masoko-karenako amin'io atao 800 000 ary tena mbola tsy masoko-karena ohatrina ny farany tena tsy manina 1 million 100 1 million angano volako dia tsy manina fa tsy nalafo misy any fa dia mivarotra masoko-karena nefa fa mahazo tombony ohatrinny 500 000 dia andoavako fafolo-karena ve zany ty 500 000 tombom-barotra ty fa lainga be ny nazahoako anyty zay le mamoana tsinona ozy izy tsy marina soloky olona tany ianao dia raha azonao ny soloky volamena ny olona tany ianao soloky vatiny olona tany ianao dia nahazo vola be solokinao ny ombony olona dia nahazo vola be anao solokinao ny tobilina ny olona dia nahazo vola be anao mamoana inona daholo zany tsy marina iny ary tsy mahatoky ianao dia hoana atoky amin'ny tena marina ozy izy ny baiboly zany rehefa nahazo fitahina ianao zany na marina iny raha tsy marina dia tokony mahatoky foana ianao anatrehan'Andriamanitra amin'le izy dia ina nataon'le olona hoaona ozy izy Jesosy zay mahatoky amin'ny kely indrindra ozy izy dia mahatoky amin'inona amin'ny be ary zay tsy marina amin'ny kely indrindra dia tsy marina koa amin'ny be dia ataonao ahoana moa zany ianao ary mahazo 100 000 tsy mahatoky amin'ny fanatitra sy fafolo-karenako ahoana anao azahoanao 1 milliard any ve ianao vao milaza hoe atoky kely ary tsy natoky tamin'ny kely ianao dia zay le mijery no avy misy olona tsy mitsinjo no avy fa misy olona mitsinjo no avy ny ray manontolo ary tio koa ny resan'ny apôstôly Paoly amaranantsika anazy ny apôstôly Paoly koa dia nilaza izy napetraka amin'ny toerana hitory ny filazantsara ny olona andray ny afatry ny filazantsara dia manao ny asany izy ina ny asa ataony manao izy zany ny asany rehetrarehetra eo mba hahitany vokatra Korintianina 2:9
ozy izy andininy fa 7 fa na dia afaka amin'ny olona rehetra zaho dia mbola nataoko mpanompo ny olona rehetra ihany ny tenako mba azoko maromaro kokoa zany hoe afaka zany ohatra nefa tokony efa milaminy izy zany mientoro teny fotsiny nefa izy mbola nandeha ihany tonga te mariko bobo mba hitorony filazantsara nanangana fiangonana te mariko bobo tokanana ny fiangonana te mariko bobo tamin'ny jiosy dia tonga tony jiosy mba azoko ny jiosy tamin'izay ambany lalàna tonga toizay ambany lalàna na dia tsy mba ambany lalàna zaho mba azoko izay ambany lalàna tamin'izay tsy manana lalàna dia toy izay tsy manana lalàna aho kanefa tsy mba olona tsy manana lalàna n'Andriamanitra fa ambany lalàna Kristy mba azoko izay tsy manana ny lalàna tamin'ny malemy tonga malemy aho mba azoko ny malemy efa tonga zavatra rehetra ny olona rehetra mba amonjeko ny sasany na iza ary zany rehetra izany dia ataoko noho ny filazantsara mba tonga mpiombona aminy aho zany mitsinjo no avy mba azoko ny olona anankiray satria raha mahataona olona ho an'i Kristy aho dia kitana mamirapiratra ho amin'ny mandrakizay zany ka mba azoko ny olona anankiray azoko ny fiainana mandrakizay dia manao tahaka ny fanaony aho ahoana moa zany fanaony zany tsotra kely zany raha tonga ty ambany voatra dia manao tahaka ny tambany voatra koa tonga ty zany alako ny kravaty alako ny palitaoko dia mitondra kilaoty aho dia manao kapa midina ny tanimbary aho miasa tany aty amboatra miandry omby aho mamitana manjono aho zany zay ataony aty ambany voatra dia ataoko fa tsy hoe tonga ty ambany voatra za mpitory filazantsara dia costara dia miaraka amin'ny kiraro mihosotra crème miaraka amin'ny satroka bonetra dia ny olona miasa tany dia mahereza fa fitahina be io fa dia zay vokatra aho ety miakatra ho amiko ao fa zay vavaka ho anareo tonga tahaka ny jiosy dia matahaka ny jiosy koa ino ataony jiosy manala kapa rehefa miditra ao am-piangonana manala kapa jiosy tsy mihinana kisoa tsy mihinana biby maloto sisy dia mba tsy mihinana koa izy rehefa tonga ao zany tamin'izay tsy manana lalàna tonga tahaka anazy tamin'izay malemy mba matahaka ny malemy koa misy olona malemilemy eo zany amin'ny fiainam-panany dia mba teniteny fahatany eo dia mba mody miteniteny fahatany aminazy io koa ohatra hoe midina any bandy any ambany tanàna dia rehefa miresaka amin'izareo dia manao firesaka an'izareo koa ahoana ary lerea ahoana ny kozy eto amin'ny tanàna ao tsara amin'ny bandy nga ty tsy mivoaka moolo indray androany dia mba manao resaka an'izareo mba zao koa zareo dia za tsy mivoaka moolo androany fa vao maly any anikaso ka bois de rose ny akarantio maly sa bois de benina re ohatr'zay zany izy dia fihetsika ataony zareo rehefa makany amin'ny bary ianao tory filazantsara amin'ny mpanao bara dia mba mody mandray vera koa zany ianao nefa ho viva nataony eo anatin'le vera trany mba ohatrany mba misotro ora anazy koa zany ianao dia rapasy mba mirevy koa zany ety amin'ny tanàna mba mirevy koa tsika ato amin'ny tanàna manoatra an'izay ataony koa anao zany mba azahoanao azy dia iny le olona fa manomboka manakaiky anao fa renao miseho masina be zay olona andehananao rehetrarehetra dia manalavitra ny olona aza manatokatona an'iny fa reny olona masina be ve enao olona mpanota kely ty ve andosiran'ny olona ianao dia mba manatona azy koa ianao zany nataony mpiazakazaka rehetrarehetra ka ny mpiazakazaka rehetrarehetra ozy izy dia miazakazaka arak'izay tratrany mba azo loka manao entraînement arak'izay tratrany mba azo loka fa reny dia saroboninahitra mety loha ihany ety an-tany fa ozy izy Paoly ndiny 5 ka 7 maranantsika azy tsy fantareo fa zay efa miazakazaka eo amin'ny tany fiazakazana dia samy miazakazaka avokoa nefa iray ihany ny mahazo loka miazakaza toy izany mba azahoanareo ary mpiazakazaka rehetra dia mahony tena amin'ny zavatra rehetra kanefa ireny dia mitady saroboninahitra mety oloha ihany fa itsika kosany tsy mety oloha raha izao ary dia miazakazaka nefa tsy toy ny manao kototoa ary mamely totondry nefa tsy toy ny mamely rivotra fa asiako mafy ny tenako mangana ka ny devoziko fa raha anao dia efa nitory tamin'ny sasany azy aho dia ho lavina kosa ny tenako asiako mafy ny tenako za zay efa nanangana fiangonana teto mariko bobo fa nataoko foto sy manga vita ny fiangonana ny tokanana za zay nitory filazantsara tonga teto mariko bobo za zay nafoy vola nafoy arena nafoy aina tena na andeha nitety any Madagasikara na toko tamin'ny fanatitra tamin'ny fafolo-karena sy ny sisa tory ny filazantsara tarisy tary dia asiako mafy ny tenako ozy izy mangana ka ny devoziko fa andraona dia nitory tamin'ny hafa asa dia mbola ho lavina fa ireny mpiazakazaka reny mahavita mahony tena manao entraînement tsy isy ohatr' zany nefa dia
saroboninahitra mety toloha fa azony tokoa lay loka raha ihany no mahazony voalohany raha ihany a hitako tamin'ny televizion no ty miazakazaka ty tsy misy maresy mihitsy ny Kenianina amin'ny azakazaka marathon 40 kilomètre 42 kilomètre eran-tany ny ao ny firenena matanjaka rehetra misy olona afatrany amin'ny ray alina mahery no miazakazaka anankiray ihany no voalohany azony loko azakazaka 42 kilomètre zany hoe miala ny Antananarivo dia mbola mihoatra eto Marcobobo zany a mbola tonga ny loloa mbola mihoatra 35 kilomètre moa avy eto zany Antananarivo mbola plus 7 kilomètre zany 7 kilomètre mbola mianavara any zany azakazaka miainga avy any Antananarivo zany fa tsisy maresy mihitsy reo Kenianareo na any amin'ny Jeux olympiques na champion du monde atao any Frantsa na any États-Unis na aiza dia nazavain'zareo tao ahoana ozy le mpanao gazety mampatonga anareo tsy mety resy mihitsy nefa tsy hoe kory hoe olona anankiray ihany a fa efa miantry ny olo iny dia misy olona vaovao indray dia ny tanàna n'zareo Kenianina ohatra ny tanànantsika Marcobobo ty ny toerana sasany tany mena ohatr' zao ny arabe mena fa io no anaovan'zareo entraînement fa zareo zany mbola zaza ty manomboka amin'ny 10 taona 12 taona dia efa manomboka miazakazaka dia efa lasa io club io dia efa manao miazakazaka foana zany ka ny azakazaka ataony zareo manomboka amin'izy 10 taona dia efa mandeha manao 10 kilomètre aloha zany 10 kilomètre aloha zany dia rehefa mitombo ny taona dia efa manao 20 kilomètre dia tonga any amin'ny efatra amby 10 taona any izy 5 amby 10 taona 4 amby 10 taona efa tsy 40 kilomètre tsony no nataony zareo fa efa mihoatra ny 40 kilomètre ny entraînement ny isak'izay manao isan-kerinandro dia ny tanjona any zareo mavita 80 kilomètre indray mpandeha isan-kerinandro amin'ny entraînement dia ny zareo zany ny entraînement ny azakazaka zay ataony tsy 40 kilomètre mihitsy ny entraînement fa 80 kilomètre 90 hatrany amin'ny 100 kilomètre ny azakazaka ataony zany iny azakazaka ataony iny dia mora aminay ozy izy le manao n'le 42 kilomètre rehefa manao zay satria ny entraînement nay 80 kilomètre mihoatra fa tsy 40 kilomètre dia maivana be izy aminay zany vao hoe 40 kilomètre dia efa hoe mbola ao anatin'le manomboka mafana ianao nefa ny olona fa manomboka misahoaka dia sala amin'izany koa tsika mihainy toroteny koa tsika zatra mihainy toroteny adiny ray sasany adiny roa dia rehefa toroteny 10 minitra na 20 minitra ohatra tsy mbola mafana akoriny ianao vita sady ve ny toroteniko ty fa ina ny resahany teo fa ho an'ny olona ozy izy zay manao entraînement afa 40 kilomètre aza tsy vitany anao entraînement fa 20 30 ny vitany dia mieritreritra anao 40 kilomètre izy vao mandeha kelikely izy dia efa sepotra fa ho anay ozy izy maivana be le 40 kilomètre 80 foana ny entraînement ataonay 80 kilomètre dia ohatr'izay koa tsika zany zatra tsika mihainy toroteny adiny ray adiny roa raha vao 20 minitra ny toroteny tsy aniny zany fa ho an'ny olona zatra mihainy toroteny adiny ray adiny roa eo ampandrina izy mihainy radio dia mihesona ho azy eo izy mbola vao 20 minitra izy dia efa mihesona izy mihainy radio ao am-piangonana izy dia efa manomboka forcena ny loha hiakatra fa tena lasa ty rapasy manao fa io entraînement io ka na dia adiny 5 ary ny toroteny eo conférence atao tsy miatsika ny olona satria fa zatra izy amin'liza mpiazakazaka ozy izy dia mahony tena mifiazakazana amin'izao fiainana zao mitsinjo no avy zany tsika koa miazakazaka manao fiangonana mitsinjo n'inona mitsinjo no avy zany ko dia mareza ry fiangonana zay mbola te hitsinjo no avy mitsangana hivavaka Jehovah'Andriamanitra ray eo tokanana ny fiangonana eto Marcobobo namena ny afatra tamin'ny alalan'ny Mosesy tamin'ny andron'i Jesosy tamin'ny andron'ny apôstôly mba hahafahan'ny fiangonana mitsinjo ny ampitso no avy raha ny afatra tamin'ny andron'i Mosesy dia naseho teo ny amin'ny herin'Andriamanitra zay niasa tamin'ny zanak'Israely tamin'ny alalan'i Mosesy zay natsoan'Andriamanitra hitarika avoaka Israely fa nisy tamin'ireo fiangonanareo tompony tsy natahotra na ny metsinan'ny Mosesy ka dia bokany ny hafarana nisy koa ny taona vahoaka ny kiomy lohandohan'ny mpisorona tao nately ny tany ny hafarana ary dia mbola tao koa zany tsy menatra ny laza hoe nahoana no vononareo ny olon'Andriamanitra nefa reny olona reny no
nanimba ny tenany hoy ny soratra masina fa tena ringa ianao koa zany voaka zany tsy nisy fiantrana mihitsy na izy na izy dia nomenana eto marikobobo koa zany afatra zany tsy izay fiangonana meno zao toroteny zao mba hijery sy andinika ny teny aloako ny vava fa Jehovah io dia mary mandre zay avoaka ny vavanao io ary ataovy matanjaka ianao raha afatsiny ao anatreny raha reny ny teny nataonao na nometsiny ny mpanompony fa tsy ho afabela amin'izany ianao. Kristy moa dia nananatra hoe mba zanaky ny maizina ary manana fahendrena kokoa amin'ny sasatsasany ozy izy amin'ny karazany noho ny zanaky ny mazava dia mba tokony homenatra zay izy milaza zanaky ny mazava nefa tsy malala zay tokony ho ataonay. Azay na tonga ny apôstôly Paoly laza hoe atsiko mafy ny tenako fandraona dia efa nitoro tamin'ny hafa za dia ho lavina. Andriamanitra ray eo mba tsisy anay ray amin'ny voakan'Andriamanitra zay efa nitoro tamin'ny hafa ho lavina fa natanteraka ny azakazaka zay nampanatanteranao azy tokoa. Anao ne Jehovah nidera sy nihaja amin'ny voninahitra mandrakizay mianaran'i Jesosy no angatana izany. Haleloia, amen. Andriamatoa ray aman-dreny Pasteur Maël mivady. Andriamatoa vice-président régional Tananarivo. Andriamatoa président paroisse Ambohidatsimo. Andriamatoa ben'ny tanàna eto amin'ny commune Manjakavaradrano. Chef boky namana tsika loholona sy diakona rehetra ary tsy adino koa tsika vahoaka an'Andriamanitra mpihino tonga marobe eto tompoko lahy sy tompoko vavy. Mandray fitenenana eto ny tenako amin'ny mafilohan'ny fokontany tena dia solo tena vahoaka maroboby ihany raha mijoro eto. Voalohanteny dia voninahitra ao an'Andriamanitra satria izy no namena zao fotoana zao. Izy no nitantana sy vimbina antsika avy any amin'ny tokantrano ny alantsika tsirairay aby ka tafavory eto amin'ity fokontany maroboby ity tsika ary miarahaba antsika vahoaka maro koa. Indrindra fa arabaina manokana ianao Andriamatoa ray aman-dreny Pasteur Maël mivady tonga tia ambanivohitra lavitra be atao hoe anaty bozaka. Tsy nalavy tany ianareo tsy nataonareo zanak'akaly hafa marikobobo fa raha nitokanana zao fiangonana apokalypse eto zao dia tonga tokoa ianareo miaraka amin'ny délégation mafonja marobe araka ny voalaza teo dia efa automobile 20 mbola tsomby ihany fa noho ny fitiavana marikobobo dia raisina fifaliana lehibe zao fahatongavanareo aty zao ary koa hoentinay fokotany marikobobo ho fampandrosoana fokotany marikobobo zao satria ny fivavahana ara-panasy ny asa-panjakana dia tsy afaka misaraka satria zany fivavahana zany dia tokony ataontsika vahoaka malagasy voalohany mpiaina antsika fa tsy mavita ninitsika raha tsy miaraka amin'Andriamanitra ka fifaliana hoy izahay no andraisanay ianareo marobe tonga eto amin'ny fokotany marikobobo satria na dia avy any alavitra ary ianareo avy any andrenivohitra dia nafoy andro nafoy fotoana nafoy vola mahakarena ihany koa tonga aty aminay aty ka dia vonona ny fokotany marikobobo tokoa hiara asa amin'izao fiangonana apokalypsy zao vao miorina androany zao. Tsy ho lava resaka ny tenako satria efa memandroso ihany ny fotoana mbola maromaro koa nandray fitenenanao rinako ny kibony tsy mba lamosina ihany koa tsy nay tsy mba vatsy ka dia firaritso no atolotra hotain'Andriamanitsika rehetrarehetra tompoko makasitsaka tompoko lahy makatelina tompoko vavy. Ya saotra betsaka tompoko nameny fitenenana. Ny ray aman-dreny ara-panahy Pasteur Maël hotronony vady andrefomandriny sy ireo zanany. Tokoa ianareo tompon'andraikitra ambony amin'ny fiangonana apokalypsy ao ny flou régional ao ny tompon'andraikitra eny amin'ny paroasy ao ianareo loholona isatsokajiny ary indrindrindrindra ianareo mpiara mivavaka sy sakanavaka ao anatin'izany fiangonana apokalypsy zany. Tompoko lahy sy tompoko vavy ajanisany faly dia faly ny tenanay eto amin'ny commune Manjakavaradrano
amin'izao fahatongavanareo marobe izao. Satria nahoana tafatsangana eto amin'ity kominy Manjakavaradrano indrindrindrindra eto amin'ny fokontany Marikobobo ny fiangonana apokalipsy izay manamaro isa ireo fiangonana apokalipsy efa misy maneran-tany. Ka raha faly ny tenanay satria raisin'ny kominy Manjakavaradrano voninahitra lehibe zao fahatongavanareo maro dia maro zao izay hotronony filoha maneran-tany zany fiangonana apokalipsy zany dia ny Ray aman-dreny Pasteur Mayol mivady. Raisin'ny kominy Manjakavaradrano voninahitra lehibe zany satria matoa tanteraka ny firenany zany fiangonana apokalipsy eto amin'ny tanànan'ny Marikobobo na ny kominy Manjakavaradrano zany dia tsy tonga ho azy zany fa lahatra avy amin'ny Jehovahandriamanitra, ilay Andriamanitra nahary ny tany sy ny lanitra. Ka noho izany dia Jehovahandriamanitra no tolorana ny dera saotra ary voninahitra lehibe indrindra satria izy no nahatanteraka an'izao zavatra rehetra izao indrindrindrindra ny fijoroan'izany fiangonana zany ka tafahoany etontsika ankehitriny miara mitokana sy miara midera an'Andriamanitra amin'ny fijoroan'izany fiangonana zany. Tiaraka ny voalazan'ny lehibe amin'ny fokotany teo hoe voninahitra ho anay solo tena mpanjakana eto amin'ny kominy Manjakavaradrano no mandray atanandroa amin'ny fofitiavana izao fiangonana mijoro eto amin'ity kominy Manjakavaradrano ity izao raha mijoro moa fiangonana rehefa voataizara-panahy ny zanak'olombelona dia moramora koa ny manitsy azy amin'ny lafiny lalàna sy ny amin'ny lafiny ara-panjakana. Noho izany tsy afa-misaraka fa vonina iara-iasa amin'ny fiangonana apokalipsy ny komina Manjakavaradrano. Makasitraka tompoko lahy, saorandrindra tompoko vavy, saorandrindra tompoko. Tsisy fetra Andriamanitra mahay manao ny zavadrehetra mitomoera mamoa voatsara tsy menjera sady tsy tara ny tarigetra tsisy fetra re tsisy fetra Andriamanitra mahay manao ny zavadrehetra mitomoera mamoa voatsara tsy menjera sady tsy tara ny tarigetra itaro ny valako tsy mandroso no alako velaro ny faritra antsakako ampiakaro amin'ny fahefako itaro ny valako tsy mandroso no alako velaro ny faritra antsakako ampiakaro amin'ny fahefako. Dia vakina ity takelaka izay manamarika ny fitokanana ity fiangonana eto fokontany Marikobobo komina Manjakavaradrano. Anio sabata 20 novambra 2016 Pasteur Mayol André Christian Dieudonné mivady filoha-mpanorona ny fiangonana apokalipsy eto Madagasikara. Ny loholona Ratsimy zao Olivier Vincent mivady izay filoha régional Antananarivo, Andriamatora Kotoa Siparany Solery be ny tanànan'ny Manjakavaradrano, Andriamatoa Ratsimaro Fiparany Ferdinand filohan'ny fokontany Marikobobo, Lola Rakoto Jean Paul mivady filohan'ny paroasy Ambohidratrimo, Lola Rakoto Ndramasy Risara mivady filohan'ny fiangonana Marikobobo. Ho amin'ity fitoerana ity tokoa ny Jehova fa izaho no ato amin'ity fitoerana ity tokoa ny Jehova fa izaho no tsy mahalala. Genesis 20:20 tapany faharoa izany. Dia omentsika voninahitra Andriamanitra. Koa dia arabaina zany ny fiangonana eto Marikobobo sy ny filohan'ny fiangonana eto an-toerana izany sy ny fiangonana rehetra izay totona fotsy na andro na masaka ka nahatafatsangana ity fiangonana ity. Koa dia misokatra
ambara amin'ny fomba ofisialy zany fa dia misokatra amin'ny fomba ofisialy ny fiangonana eto maro kobobo izany koa dia ny voninahitra ho an'Andriamanitra irery any. Raisy nitsodrano avy amin'ny tompo. Ary Jehova dia teny tamin'i Mosesy sy Arona ka nanao taminy hoe izao teny izao no entinareo mitsodrano ny zanak'Israely. Hitay anao ka hiaro anao ane Jehova. Hampamiramiratra ny tavany aminao ne Jehova ka mindra fo aminao. Analatra ny tavany aminao ne Jehova ka anomenao ny fiadanana. Amen la. Amen la. Sabar Jehova sy pastera mella. Sabar Jehova sy pastera mella. Sabar Jehova sy pastera mella.